Mbola faly miarahaba anao ny tokantrano manaraka ny météo-tsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana dia mbola zapa fa mitoetra hatrany aloha zany tsy fahamarinan toerana misy amin'ny atmosphère ho an'ny afovoantany. Raha izay afovoantany izay aloha zany dia voakasika ny faritry Bongolava, Itasy, Vakinankaratra mankany amin'ny hatrany amin'ny faritry Ihorombe. Raha ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy ihany koa dia mbola ahatsapana an'izay, torak'izay koa ny any amin'ny tapany avaratra andrefana. Ny ambiny kosa dia tsio-drivotra maina amin'ny ankapobeny no mandrafitry ny toetr'andro. Any amin'ny fiandohan'ny herinandro kosa anefa dia saika ho an'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Melaky ary ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy no ahatsapana an'izay tsy fahamarinan-toerana misy amin'ny atmosfera izay fa saika maina tanteraka ny andro any faritra sisa. Ny mari-pahanantsika ihany koa tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny izany saika manerana ny Nosy ato anatin'ny 3 andro. Ny mafana indrindra hita any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy izay mety hahatratra hatrany amin'ny 37 degré Celsius. Hitantsika rehefa avy eo ny mombamomba izay. Toy izao ny toetr'androntsika aloha any rahampitso. Vao maraina dia mety misy aloha izany ny rahona ho an'ny faritr'i Ihorombe, Matsiatra Ambony ary ny faritra Anosy, torak'izay koa ny any amin'ny faritr'i Bongolava. Ny ambiny dia mandrahona vitsy ny andro na hibaliaka ny masoandro. Ho an'ny piso tolakandro, misy ny tandrifin-drahona arahi-kotroka ho an'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, ny faritra Anosy, Atsimo Atsinanana, ny atitan'ny faritr'i Menabe, torak'izay koa ny any amin'ny faritr'i Sofia sy ny tapany atsimon'ny faritr'i Diana. Ny faritra Analamanga, Alaotra Mangoro kosa dia mandrahona ny andro any rahampitso hariva ary ny ambiny kosa dia maina tanteraka mibaliaka ny masoandro moa izany amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 30 degré Celsius eo ho an'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa mahatratra hatrany amin'ny 31 degré Celsius ho an'ny faritra atsinanana ary ny ilany andrefana dia eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 35 degré Celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina ho an'ny rahampitso. Ny tanin'ny faritra atsimo andrefana no mety misy mahatratra hatrany amin'ny 36 degré Celsius ho an'ny rahampitso izay hatrany. Ho an'ny andron'ny alatsinainy dia mitohy hatrany ny orana fa saingy ho an'ny faritr'i Bongolava, Melaky, ny faritr'i Itasy sy Vakinakaratra no sisa miaina an'izay fa mandraondraona ny andro amin'ny ankapobeny izany ho an'ny faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Ihorombe ary ny faritra Anosy. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa mitohy hatrany izay tandrifin-drahona iray kotrika izay moa izany ho an'ny faritr'i Sofia sy ny tapany atsimon'ny faritr'i Diana. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka hatrany aloha izany ny andro. Raha ny maripana vao vinavina, midina hatrany amin'ny 28 ho an'ny afovoan-tany raha ny maripana ambony indrindra, midina eo amin'ny 29 degré kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana ary ny ilany andrefana dia misy hatrany amin'ny 33 degré ka hatramin'ny 35 degré Celsius ny maripana vao vinavina. Ny afotanina atsimo andrefana moa izany izay tsy miseho eto dia vinavinaina misy hatrany amin'ny 37 degré Celsius ny maripana vao vinavina. Ho an'ny andron'ny talata kosa indray, misy hatrany ny rotsak'orana ho an'ny faritr'i Melaky, Bongolava, ny faritry ny Menabe, izany hoe ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe, ny faritr'i Itasy ary ny faritr'i Vakinakaratra. Mahazo an'izay tandrifindrahona meteora kotroka izay ihany koa ny faritra Vatovavy sy ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mitohy hatrany ihany koa izay orana izay ho an'ny faritr'i Sofia sy Diana. Izany ny ambiny kosa dia maina ny andro. Amin'ny ankapobeny izany, raha ny maripana vinavina amin'izay andron'ny talata izay, ny any amin'ny ilany andrefana izany no misy fiakarana kely ny maripana ho an'ny morontsiraka, eo amin'ny 34 degré Celsius eo izany amin'ny ankapobeny no maripana hitan'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny amin'izay andron'ny talata izay. Izay ny météo antsika ato anatin'ny 3 andro, raha misy indray fotoana manaraka, veloma tompoko.